araka ny efa fanekevitra hatramin'izay dia tena tsy ekena ary tsy mety eto Madagasikara mihitsy izany fitsaram-bahoaka izany. Mamodoza ary mamoehitra ny zavatra nisy tamin'ny herinandro ty indry zany ny amin'iny Tsarahonenana Sandrovotry Atsimo Atsirabe-Vakinankaratra iny zany zay tandrazako moa zany zany Atsirabe-Vakinankaratra zany dia tiako mba maneho an'izay hevitra zay hoe naovinanaovina ary malagasy de tena manimba ny fiarahamonina atsika roa be da be ny longolongo sy ny zavatra efa tsy manjary amin'ireny famonoan'olona feno abibina tamin'ny fandorana olona velona ireny. Tena miteny antsika rehetra hoe ny fitsarana no alao anao ny asany. Mety tsy mahafapo antsika anie ny valiteny na hoe ny didy avoaka ny fitsarana satria ny antony isika vahoaka dia tsy mpitsara. Tsika vahoaka la tsy nianatra n'izany fitsarana zany, tsika vahoaka de mety hoe zavatra hafa ny anarantsika, mety mianatra mamboly ianao na mianatra manasa lamba, mety mianatra mitona kitay na mitonjesika amin'ny zavatra ny anaranao fa ny fitsarana de manana doktorat amin'ny resaka fitsarana mandinika dosian'olona anankiray alohan'ny hanamelohana olona. Ny fitsarana de miara-miasa amin'ireo mpitandro ny filaminana, ny enquêteur toy ny gendarmerie sy ny polisy nationale zany sy ny gendarmerie nationale manao ny enquête, manao ny fanadihadiana de izy mitondra zay valin'ny fanadihadiana zay na ny tonia ny mpapan'olo lalàna ny ivon'ny lalàna ny efa nianatra momba any hoe zao ty maka ny preuve rehetrarehetra ary profo fa tsy noalaoala tabataba ohatry ny atanatin'ity Facebook olona mitsisy dikany isika tanaty Facebook ato satria isika de olona tsy nianatra momba ny fitsarana de manimba ny fiarahamonina malagasy ary tena mahotafady ny tany ty raha lasaka amin'ny tsisy dikany raha lasaka fahatany olona ity amiko de milohako daholo namono olona namono an'le vehivavy zay nafatataka ny kibony io moa ny fanambarana nataon'ny procureur de la république ny fitsarana Atsirabe miaraka amin'ny mpitandro filaminana de hoe tsao nandeha naromotra olona le hoe nisy zaza tao kibo de niloarana de nisorona ny voamasina sy sisy ohatra hoe zavatra nagraviena fa rehefa tena dinihana de ohatrany hoe vengeance personnelle, vengeance anivona fiarahamonina, likiliky mpiarahamonina no tena natonga ny tondromolotra na may endreny olona telolahy reny fa efa manao fanadihadiana moa ny fitsarana zany io fa ny vaovao hitantsika omaly reny de efa nanao ny avoué ny ny mpapan'olo lalàna na ny procureur de la république sy ny gendarmerie zay sy ny polisy zay manao ny enquête ho an'io raha tany fitsaram-bahoaka tany Sandrovotry Atsimo Vakinankaratra io de tena hitasita zany zao raha ny fanambarana république fa be da be ny hen'ny vahoaka nefa ny vahoaka efa tezitra de efa namono olona de raha namono olona reny olona reny de anareo zay namono ny olona koa de tokony dorana veloatra iny koa nanareo tonga de tsy efa mandrapahafatatra tareo le hoe tokanao foana de lasa miteraka problème raha ny lalàna ka teny tsara marina ny fitsarana Atsirabe de tsy migadro Atsirabe reny olona namono hatramin'le namatotra ny tanan'izy telo hatramina nisy ino teo carburant iny na tsy haiko na pétrole na gasoil de le raha mato vehivavy nanipy afo mpamono olona nareo quelque soit kabary quelque soit kabary mpamono olona koa zay namono an'le vehivavy lazaina fa tataka kibo ny tontolony io tany ambolohany rehefa aveo indray de lasa andreo hoe nisy namono ino ny mbola manao ny enquête ny enquêteur fa nany namono an'le vehivavy na maty sy nareo namono an'reto olona zay tsy vita enquête sady tsy anjaratsika vahoaka mihitsy ny mitsara na manao sazy misy olona namonga nangalatra gisy de tonga de vononao le olona izy milaza aminao fa fahafatesana no mitambony fangalarana gisy na ohatra hoe misy olona raha filan'olona ry de ny famelaka tamaina de tsy amelaka tsy migadra manam-pahafaty ala fa namelaka tamaina nefa zambo tifitra zambo naka ny vadiny lahy de rehefa mamoaka didy am'izay ny fitsarana de revana sursis ny azon'le olona na hoe mety voasazy izy mety heritrona trano maizina ohatra miaraka amin'ny lamandy de tsy mahafaponao izy de lasa fa ny fitsarana tsy mitsara marina de lasa mora fitsaram-bahoaka isika fitsarana zany mahalala ny didy sy ny sazy ho an'ny olona anankiray zay manao erreur ary tsy voatery mety fanaraka amin'ny sitraponao fa afaka manao fitsarana ambony anao mampiakatra fitsarana ambony rehefa tsy afapo amin'ny didy avoaka ny tribunal première instance izany fa zay zany mahatonga tsika zany lasa mahametsiny foana ny enquêteur mahametsiny foana ny fitsarana rehefa tsy mahafapo araka ny netreretika hoe ataovy maty mihitsy ataovy gadra ary ataovy any atsefa ataovy an'zao ataovy an'zao le olona ary fa nangalatra vomanga olona nangalatra vomanga ave de gadra any atsefa fa le olona mpamono olona reo ary mpamono olona hitamaso reny no migadra atsefa reny hoe criminel dangereux zany reny de itsika tezitra avy hatrany
eny miteny amitsika vaoaka fa rehefa tezitra de olona mahavita trano ery olona manana omby dimy enina de lazeona fa nangalatra taolapaty lazeona fa namono lazeona fa pakaraha pakafo endrika ny ena amin'ny fotaka rehetra de elona satria manamanana eo am'tanàna io izy igny matoa manana miezaky zy olona manamanakarena de elona de tsoka sifle ndeha mandeha fo de tonga de fisaram-bahoaka iny de maty zy olona rehetrarehetra helipinainana eo amin'ny fiarahamonina sifle de mahafaty olona zay le fisaram-bahoaka zay izy revy ny zava-doza nataonareo tao asany votra io zanaka tsirabe zanaka vakinakaratra ary olobe ao tsirabe ary olobe vakinakaratra fantatsy tsara zany tanàna sany votra atsimo zany sany votra zany satria tsara honenan'iny satria efa nanao député tao tamin'ny 2018 de efa nanao ny fampelezan-kevitrako tany fa somary maditraditra olona tokoa ny atsinany iny maditra olona sifle ndeha mpandeha avy any de miala avy any ny olona troahany olona vato ny tomobilinao dorany olona ny moto anao nefa sifle ndeha mpandeha misy mitsoka sifle tapoka fotsiny any zao iny e de fa raikitra ny torabatry ny fisaram-bahoaka za zavatra zany de atao hoe fanjakany baro zavatra tsy mety eto Madagasikara fisaram-bahoaka zao ara zao maty izy telo lahy efa nisy maty teo aloha zany de atao hoe nyvonono nisy namono de aveo am'izay maty izy telo lahy rehefa maty ary izy telo lahy mivoaka ary ny fanambarany procureur de la république atsirabe sy mpitandro filaminana fa zany ny lazay ny fianakaviany io vehivavy maty voalohany io fa misiriny io le vehivavy de tsy mitondra voka ilay vehivavy ny vadiny mihitsy miteny mbola fanabeazanezana aza hony ilay vadiny de tena matina ninona zany io vehivavy io nisy namono iza ny tena namono azy tsy ny vahoaka ny tondrotondromolotra vahoaka io de zava-doza eto Madagasikara io tsy navela ve ny polisy nanao ny ankety tsy navela ve ny gendarme no nanao ny ankety tsy navela ve noentina ny fitsarana le olona iaia iny de ny fitsarana mahalalany io hoe izy izao no nanao an'ity na iza nanao an'ity tena niombo marina ve namono rehefa le olona amin'io fa nidoranareo fa maty le olona olona reny manana vady aman-janaka manana akohonany manana ny fiarahamonina manana edidy amanahitra manana ny zanany mbola madiniky reny velomina nefa de nyvonona de zany zany fanaovantsika eto hoe ifanototondry am'izay zany tsika fa tsy ilaina ntsony ny gendarme tsy ilaina ntsony ny polisy tsy ilaina ntsony ny fitsarana fa tsika voaka ny fampitsaratsara eto ifamono zany tsika de hoaiza no avin'ity firenena malalatsika ty hoaiza no aviny zany firenena malagasy zay andeha hihoatra hony andeha hitroatra mba hitovy amin'ny firenekafa mba hivoatra nefa ny toetsaintsika raha toetsaina vetaveta be mamono olo fahatany iny raha lasaka tao atsarahonena sany votra iny zao de fa mameloka ny tany io mety hisy tondradrano amely io misy hoavy ny avandra mamely loza isan-karazany sy ny sisa satria voaozany lay tanàna fa namono olona namono olo fatany sady namono an'le vehivavy namono mbola namono olona pabe maso koa reo telo lany dorana olona efatra zany zao ny maty tao ary maty tsy lera maty amy von'olona maty amy zavatra matsiravina hoaiza no hoavin'ity firenena ity raha ohatra anao an'izany dao ny faritra retraretra mbola be no menasa ataon'ireo sasany ary raha vao miteny ohatra hoe manao fanio-kevitra ny mpanehevitra rehetrarehetra ny mpandinika fiarahamonina ohatranay de mnaovanareo menasy tonga tonga avaty aminay ity koa fa tonga de ataonay an'izao mivanga Madagasikara ty n'olo tokana fiarahamonina tsika eto Madagasikara ve menasy de morotra zany moa fantatra hoe fa nareo manao menasy anaty Facebook iny ka azone tonga de torina azone tonga de samborona koa nareo satria menasy de moro zany mampigadra zany de fa migadra am'zany de ny fitsarana ndreny lazaina fa nikaramaiza videniza vola taiza mahitahita taiza ndreny niza de niza ndreny makaiza ny aiza fandikan-dalàna dia ahitana sazy daholo rehefa tonga ny ananivony fitsarana de ny fitsarana foana metsika tsiny ohatra hoe mamoaka didy ny fitsarana gadra mandra-pahafaty zao raha ny fahitako azaho olona juriste mpay lalàna tsara gadra mandra-pahafaty ireo namono olona hita maso tena namono olona paby maso vono sy ratra ninina natao vono olona matsiravina iny fandoran'olona anankitelo tany Tsaraonena sany votry vakinakaratra iny tamy terinandro teo iny gadra mandra-pahafaty iny zao ary tsy migadra ao amin'ny fonjana Tsirabe fa tia tsy efaty Antananarivo no migadra ny olona zena mato sa ny tanany ny olona nandraraka lasafy de iny vehivavy nanipiny hafa namon'olona direkta ianareo rena to von'olona vono ninina sy ratra natao vono ninina von'olona feno abibina gadra mandra-pahafaty perpétuité tsy efa gadra azo am'ireny raha tena hitsara marina ny fitsarana satria namon'olona hita maso hitapoky tapireneny na nanao ratsy ny olona reny na tsy nanao ratsy ny olona reny tsy manana fahefana itsika vahoaka amon'olona fa misambotra an'ireny de mitondra reny nivony mitandro filaminana de mitandro filaminana manao ny ankety de mitandro filaminana koa tsy manana fahefana amono an'ireny fa hoentina fitsarana de fitsarana manao sazy sy sahaza an'le olona araka ny sazy natao fa tsy hoe nangalatra ganagana le olona de tonga de tombona lefina de maty de eritreritry tsy gadry ianao namono ny olona de nangalatra ganagana izy nangalatra oveny tanimbary de mivelesina amin'ny angady de maty le olona mba mianara lalàna mianara fiainana tsika eto Madagasikara fa tena ho simba ny fiarahamonina eto ary tena mampitahotra am'izao fotoana zao ny fiarahamonina eto Madagasikara na nivoaky ny trano azy ohatra ny tena mampitahotra misy de voly eto Madagasikara tady vadika vampira araka ny faminaniko tamy 2013 eto Madagasikara ka efa monimono fantatradra ifampitsirotra ny fantatradra
fiarahamonina mahatsiravina eto Madagasikara, manahirana ny mena eto Madagasikara. Ampirehan'ny reny violence sy ninona nataony tany amin'ny zany mpitandra filaminana teo reny zandary misy ny tany, tsika vahoaka re ty mbola vao mainka manondrana kokoa. De inona indray zany koa zany izy indray no manondrana amin'ny manaraka, tsy ho metsika hiasa tsony zany fitsarana fa tsika vahoaka ifampitsaratsara eto. Fatolona mikararana eto satria le olona anankiray mivononao iny fianakaviany ko tehitra de hamaly anao koa de efa monomono am'izay tsika. Ho sahirana eto am'izay tsika zany. Mamonika anao ko, mamono olona anao ko tsy vonoina. Ianao zao nandoro olona tokony dorana velona koa zany ianao io. Satria le olona zany lazina fa nanao ratsy de nivalianao ratsy. De miara ratsy ianao zany de miaraka mitovy ny sazonareo. Zany nge zavatra tsy takatrinareo oeti-po fozona fahatany. Manao foana reto. Didy fa le fiarahamonina malagasy am'zao lasa mivarina akady. Zay mihitsy le marina mihitsy zay hoe tena be da be ny olona ratsy taiza eto Madagasikara de manao foana ny olona fa ratsy taiza. Olona manasa lamby iny anao de miara olona miasa ire tanimbary de maheno fotsiny misy zao ny re anisy nandolana e de miazakazaka anao makany mitondratsim-bilona mitondratsim-be mitondra famaky de mitrapa de mamono de mandaraka lasafy de mandoro olona nefa tsy fantatra ao koa le zavatra nisy hoe tena ny enquêteur ny mahay an'io hoe inona ny zava-nisy de naninona io olona io de nakaizy de izy avy ny complice de izy ny naninona de naiza nakaizy fianakaviany aza ny tena hoe siriny io mbio manaraka an'izay ny vadiny zao no miteny hoe tsy mitondra voky io ianao zao milaza fa nahita zazany loara no tolokipony. Tena modema le olona manafitoana ty vavy be voka ny masony zaza tena nazara ve tsy oromotra am'zany fa vantanina tena mipetraka tena zay tokoa ve atao lazara maly ny procureur de la république Antsirabe sy ny zanary manao enquête fa tsy marina le hoe nisy zavatra ataoko tsy marina zany hoe nisy zavatra nisy any toksa nalefa fotsiny hony a de narombotr'olona de zay natonga amin'ny fitsarana tena mety vazanso personnel nandorana reny olona telala reny mety reny telala reny somary tsy revirevy ny olona ao tanàna na reny olona telala reny somary mampiahiahy ny olona koa tanàna de tsy fileny ampandeha de maty may le olona maty le olona mananjanaka reny olona reny manambady reny manana didy am'ray aman-dreny sy fiarahamonina reny hoe maty fahatany de hoahona koa ny lozaza ny tanàna io amty mamonomono olo fahatany rehefa tonga ny loza avy eny avandra ny cyclone na ny tondradrano na misy maty naretina ripako amin'ny mianakavy no loza avy eny an-danitra ny loza miasy ny tany no ny zavatra ny raha lasaka izay alasaka tsy amin'ny tsirarina zay ny tena hoe nanamona n'le vehivavy ka ny vonon'olo izy le hoe tataka kibo na ianareo namona le telo laza voendrikendrika fa namono an'le samy namono samy ratsy reo de any fitsarana sy ny fitandro filaminana nanao anao an'le asany fa tsy tsika no romotra fahatany manimba zavatra manimba fiarahamonina malagasy manimba ny asany tantsika ahatra foana ty firenena ty ary vozona foana firenena raha mamonomono fahatany mandatsadratsatra olo fahatany ohatrany io tsika hoe fa hoe ratsy nataoniko de alao ny fitsarana sy mitandro filaminana nanao ny asany a hany mesazy a azy rehefa vita enquête tsara hoe tena ianao marina ve nanao izy fa raha ohatra anao manohitra nytika manao commentaire daladala tanatin'ity vidéo alefako ty anao za graha mety rakoina rivolala de tena miteny aminao ary mivavaka ao anao engane raha ohatra anao manohitra an'izany ilaina ny fitsaram-bahoaka rakoina avy anao aza be resaka fa ilaina fa le olona nge nanao ratsy de engane mba tena ianao miteny io manao amin'ny commentaire manohatra fahatany a fa olona tsisy fahendrenao fa manohatra fahatany brutal manompa aza nataonao atanatin'ity pazoko mihaja be somasina be ty fa niokevitra mazava tsara zany ary fananarana fanabeazana amin'ny mampanabe mampampianatra amin'ny mampitaizara-panahy ary eo mpanao politika ary eo anatin'ny mpanarany fombandrazana malagasy a fahendrena mamalagasy ato gasigasy zay mahebreo atsika hebreo ahy makohainina grametra kohainina rivo lalaka tikitaky do Madagasikara no tenenako eto zao de anao manao commentaire adaladala io ilaina fitsaram-bahoaka sasiny de engany mba hainao sy ny fianakaviana no ho avy ny fotoany hitsarany vahoaka anao de hitanao tsara zany hoe anao olona voka sy diarely amy sisiny ireny misy sifle tonga tapoka avy any de nisy miteny hoe mpangalatromby de tonga de anao de maty eo nefa anao amin'ny olona tsy mangalatromby akory fa anao amin'ny olona mpamboly vomangy eny anany iry sady mpivarotra izy teo mpivarotra paraky gasy iry amy sisiny iry anao tonga de samborony olona tapoka de dorony iry ava vonitsena ry fa lazaina fa nanolana lazaina fa tapahany olona tapoka ny firenao satria lazaina fa nanolana satria nefa anao tsy nanao an'izy akory fa tondrombolitra anao halan'ny olona tanàna zay mahatonga ana miteny hoe sifle indepandea de mahafaty anao io amin'ny olona efa fozona romotra am'izao fotoana zao amin'ny fiainana efa manahirany ty ny olona koa fa lasa tsy matokony ny fitsarana tsy matokony mpitandro filaminana fa aoka tsika tokony fitsarana aoka tsika tokony mpitandro filaminana isika ve ny fampitsara tsika ny fampitsara eto zava-dozy tena roandahy eto ny farany ary ifamono eto tsika samy gasy za zao de efa anao misy nanao an'le publication vonitrangy ny zavatra iny ndramina afaka maly de efa nisanao commentaire anatin'ny publication ako hoe akory koina de mbola ho azonay ala fa tonga avaty aminay ala ramose Madagasikara nga anao ary mitenao fa io message nalefanao anatin'ny commentaire koa de efa any ampitandro filaminana io de efa hotoriko ianao io natria manao menace de moro a ianao hoe tapahako ny tendany lahy vonoky ala raha tonga ty vonoky lahy raha ohatran'izao
io zao de efa menace de mort io zao de efa mahavoasazy mampigiadra anao satria somazo tsy maintsy hitorana ka raha ninina mahazo azy navinao navina de efa samborinay ianao any amy cybercriminalité no nitadiavanay io comptenao manao menace de mort ah io zany ve de tsy fantatro hoe tsy azo atao no manao menace de mort fa za aloha mivavaka ao anao hoe nareo zay manohitra de ozana hoe tsara fitaram-bahoaka de eka ne mba nareo vavaka nataoko am'zany fa tsy manao menace eka ne mba nareo no tratra azy de hitanareo tsara le izy ianao mandalo zay le ianao mandalo ao misy infraction misy a de ohatrany hoe anao nanao an'izy a ohatr'zany tobile nandalo taria nisy teo tany ambalavao nininy tany amle tany any somary ambanivohitra tobile ny ONG le manao asa soa reny 4 maintimainty de mandalo le tobile mizanak'olona tsy hita tao an-tanàna fa nenjehany olona am'zay le 4 mainty be tsy 4 mainty zany no mpangalatr' olona hono araka ny filozofia ny zareo any nenjehana le 4 mainty be tratrany le olona le 4 mainty be ny sakanana mandrapatonga zandaro ny fitondra filamina le 4 rehefa may le olona ao anaty vakapatsy be fa tena zavadro refa saika maty aby de olona piasa mpanjakana de tahaka zany to tany kongo iny piasan'ny fanjakana piasan'ny fahasalamana maty tao alohan'ny hiditra ny kongo mitondra moto satria misy zaza mioraka tapoka hoe misy mpangalatr'olo satria moto atahoran'olona de avy ny olona avy any fofoko miaraka amin'ny aty be de vakapatsy be de maty teo le piasan'ny fahasalamana anakiroa voaviny izy voaingana kely vo c'était firy volana lasa zay le tany kongo iny de zany ve nitisika iaianeny eto Madagasikara de teny zay koa de tsy atsisy hoany aminareo tsony ny olo mpanjakana sy olana asa soa satria ianareo raha olona tsy malala fiarahamonina olona mialatsiny any fomba fiteny hoe olona tia mamonomono olo fahatany misy devoly eto Madagasikara simba ny fiarahamonina eto Madagasikara mila manova atsika raha tia iova ry malagasy tena mialatsiny fa tena masika ny teny androany fa mifanokevitry ko manaraka tsy masika tsony fa androany aloha tena marary ny saiko tena marary ny foko marary ny lohako mieritreritra nyty teopo teom-panatsika eto Madagasikara ty zay fa de makasitraka atsika rehetra fa dia trafika anao me mahery zay ambava ombana po-meritra antso ho an'ny fitsarana Tsirabe azamenatra mamoaka didy amin'io fitsaram-bahoaka tany tsara honenana sany votry vakina karatra io amazanaka vakina karatra zanaka Tsirabe ahy nanao député teo tamy taona 2018 zanaka vakina karatra mitsy zanaka Tsirabe aho teny zao raha mety raha koe lalaka tiktak do Madagasikara tena mba makataka ny fitsarana Tsirabe aza menatra moka didy tena didy criminel ny didy avoakanareo andreo mpamon'olona zay namatotra ny tanany zay olona nidaroka nanimpiafy nandaraka lasa sany de namon'olona reo olona reo am'izay fotoan'zay tsy sahanao no itsony fa raha vo io na ataonareo fitsarana vita mora de hanao re daholo ny fatra rehetra eto Madagasikara de simba am'izay ny fiarahamonina malagasy na nareo mpitandro filaminana azo vonoan'ny olona dreo fa efa saika nidoran'ny olona ny biraoan'ny gendarme atao amin'io tsara honenan'io efa saika nidoran'ny olona ny birao anareo gendarme asika ataon'ny olona fitsarambaka koa nareo gendarme anary ny vahoaka zay mpanabe manoron'ny olona amin'ny fanabeazana sy ny fampafantarana ny lalàna satria mahay lalàna tsara ary mampianatra ny olona mifahendrena sy ny fahaizamena mampianatra ny olona miara-panasy mitaiza ny olona ary mivavaka ao amin'ny firenena azo tena fady ny firenena azamenatra mamoaka didy tena izy nareo fitsarana ana Tsirabe fa tena manona ary miaraka aminareo zahay ho ana Tsirabe amin'ny zavatra mamoa fady mamoetra zavadoza fitsaram-bahoaka tany tsara honenana sany votry fandoroana olona anankitelo sy ny famonona ny le vehivavy ioza nareo ahita hoe tena siriny ombo marina ve sahiny io fa nareo efa nana marina fa dokotera fa tsy nisy zaza tao kibony fa de haintoxa re olona nanao haintoxa rehetra to anatin'ny Facebook io tena samboky daholo olona nanao haintoxa mamandrangitra olona ka nahatonga ny olona horomotra hanao fitsaram-bahoaka ary nyvahoaka anarina aza manao fitsaram-bahoaka zany zay manao fitsaram-bahoaka koa tonga de kadrao tonga de migadra zay manao fitsaram-bahoaka tsy fitsara ny vahoaka fa ny vahoaka tsarainy fa ny mpitsara de olona manana doktora ho anivy ny fitsarana no mitsara tandro filaminana manao ny ankety mpitsara manao ny fitsarana zay mahereza mbola hamerina vidéo ty any farakaraka ny zava-misy sy ny zava-mitranga soitiny tiraraha Atsirabe ty fanaovako antsoavy kely pont de nitoeraka soa fotsiny ry fitsarana ingako avy tany nariva ty ministère fitsarana aiza ho aiza lay tany sasinaka manakara vehivavy no vonona lehilahy napilo manosana anaty rano be nefa vehivavy antitra no hoe tangena maty le vehivavy fitsaram-bahoaka koa iny aiza ho aiza iny raharaha iny famonon'olona tany sasinaka manakara heli-pinainana daholo regny de roasina fotsiny le olona zaina fa mpamosavy lazaina fa zo endrikendrika de mahafaty olona tena mangavy ny fitsarana miandro misy zay fa nao commentaire elabe soity ny raharaha to sasinaka manakara iny keo aoko diovina ny tanindrazana aoko diovina ny firenena mila madiotsika mianakavy ko iny arivo lala mpandala ny fomban-drazana hasy ny tanindrazana
tradipraticien mpitsabo nentim-paharazana hebreo malagasy mpitarika ny atoko politika CCD manaky tiktak do Madagasikara filoam-panorona ny finoana hebraika judaisme Madagasikara verina Andoharano nonao ny fanambarana teto androany makatritraka makatelina miandro ny vaovao avy any amin'ny fanjakana sy ny manam-pahefana isan'ambaratongany sika mianakafy makatritraka toko.